Anio faha-26 ny volana jiona 2016 dia ankafaliana no iarahabana antsika Malagasy rehetra manerana ny Nosy noho ny fankalazana ny faha-56 taona niverenan'ny fahaleovantenan'ny firenena Malagasy. Raha ny mikasika ny toetry ny androntsika dia aly izay no andrafitry ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Araka izany dia somary hangatsiatsiaka saika amin'iny faritra ampovoan-tany manontolo iny. Ahitana orana malefaka kosa ny vao maraina raha ho an'ny ilany atsinanana manomboka aty Antalaha ka hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary arahan'erika izany raha ho an'ny Analamanga sy Vakinakaratra. Ahitana zavon-tany kosa amin'iny faritr'i Morombe iny ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny Antalaha amin'iny faritra Analanjirofo Atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy Fitovinany iny. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra ampovoan-tany manontolo. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. 9 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ho an'i Vakinakaratra, 11 kosa ho an'Antananarivo sy Fianarantsoa ary tsy latsaky ny 16 kosa raha ho amin'iny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara iny. Ny maripana ambony indrindra kosa dia 33 any Toliara no ahitana anazy, manodidina ny 17 ka hatramin'ny 19 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 23 avokoa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia ahitana orana tandrifin-drahona any Paris, Johannesburg ary any Bangkok any. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny Nairobi ary baliaka amin'ny masoandro raha ho an'ny Milan. Toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara, ahitana orana tandrifin-drahona amin'iny Saint Denis sy Port Louis iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Seychelles. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny Comores. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao raha ho amin'ity alina ity. Manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.